Құрға Құрға Hospital... salama dao aleo androanysika dea ndaondray raha iresaka anyreto tsara ho fantatra manaraka ireto fa ka nan-keriny depté teoloha no isan'ny antidoha ka nosamborina tany breville i ra tsy manosika alexandra na zoja raharaha mikaelis camindia mahazo izay nilaza mifohazany toamasina tsy afapohy tamin'ny didin'ny voaka ny talata fitoiyfolo septambre lasa teo izy ireo ka nampiakatra ny raharaha fa hatapahanjiro mifandimby mbola mitohy zany atramin'izao ao an-tanna rivreny vohitrao lehilahy mpisoloky iray milaza ho manam-pahaizana afaka mamadika ny vato ho lasa mericura no voasambotry ny mpitandrony filaminana ireo no fakafakaina amitsika atao anatin'nyity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity atra'ny farany azadiny milaky like any videontsika ary tsy arovo antrany miabony am'saininantsika mba hahafahanareo manaraka tsy tafaka any video zay le fany ami'saiy sasy to matakatagasy toy zao ny fanaovana azy tsy ampiandrela mosika fa avy atrany tonga de vavany daoary raharaha mifohaza toamasy tsy afapo tamin'ny didy izay nivoaka tamin'ny faafito ambinyfolony septambra lasa teo iny izy ireo nafapetraka tamin'ny andron'ny joma ropolo septambra efatra ami'yroapolosoroarivo tao amin'ny cour d' appell antananarivo ny fampiakarana nataon'ny mpisolo vava any camion michailisy ndia mahazo mahakasika izay raharaha izay tsy aivyna fa sazy mihantona dimi tona antranomaizina nydidy izay navoaka ny fitsarana ny faafitfolny septambra laso teo iny andrasana arak'izany ny mety ho fiovany izay toe-draharaha mahakasiky anisa azy izay nahazo ny cami mikhaeli isy ndia mahazo izay mpanao gazety avy any tohamasina izay eo amin' resaka fahatapatapahanyjiro indray aho dia mbola mitohy an-trany ny fampiharana ny fanapahana jiro izay mifandimby amin'ny faritra maro ao an-tanna rivoreny vohitra ao ny fienany tondradrano mpamokatra herinaratra ao andekaleka no mahatonga izany araky ny vaovao izay navoaka ny jiramahatraany ka dia mankahery ny voaka ny taniny rifosahady amin'izay fahatapatapahanjiro lava tsy misy fiafarana atso ho atso zay a ka dia miomana tsara mbola ao anatin' zay fahatapahanjiro zay a dia manomboka mampiaka-peo ny olopirenena impiitapaka ny jiro ety antehirokka antanànarivo tamin'ny andro ny alarobi a valoambin'nyfolo septambra efatra miroposororivo lasa teo iny tapaka ihany koa izy tamin'izay fotoana izay mbola misy mpitantana sydrafimpanarena na ve ilay jirama io ny fanotaniana mipetraka eneny vony firahamonina manoloana an'izay fatapatapahanjiro zay izay rehetry zay moa dia araky ny fanamarihana izay nataony mihary rasolofarjaoa tao amin'ny pajy facebook ny tao izay mitondra ny anarany potika ny asa tena rehetry ho ihany izy nanohy ny teniny olona maro eto madagasikaa notratranyizao fanamarihana ataon'izao fa tsy afaka miteny ny akamaroany asa namba hisy vaolana mivaingana ity resaka jirama eto amintsika ity indray andro any izay indray no ambetin'nyresaky ny mpanjifa hirinaratra sy ny rano izay vokary ny jrmamik izany fa efa manomboka sorena avokoa ny vahoaka malagasy rehetra izay manjifa rano sy ny hirinaritry ny jirama zay a noho ny afitsiko ny fahatapatapahanjiro lava izay mbola tsi nai tambaholana mandraky tiany andro any nefa etsyan-danyno ny jirama tsy mitsaatra mamoaka karazana irony sazy san-karazany amin'izay mety tsy hhaloo faktura amin'ny fotoana izay nomeny izy ireo a izay tsy maintsy mandoa dimisanjato araky ny nambaran'izy ireo a-trany ny vohoaka efafadyranovana sy sahirana indray a dia mbola miampy izay sazy amina pénalité resaka fahatarany fandovan-jiro zay resaka fisilokina indray a dia le hilahirayy izay misyloky ho manampahaizana manokana afaka mamadika any vato ho lasa mercura ka voasambotra tsy mpitondra fivavahana na mpiandry na diakona akory ilay lehilahy amina roby lava ity fa lehilahy manambaka sy mandrebirebolona amina resaka merikura voasoloky misa valo no nytaraina tamina brigady ambon manga kely misy lehilahiray izay milaza fa mahita ary manana merkura nasaina na andovolabe ireo olona voasoloky ireo miantoka ny sakafo ny isan'andro miantoka soloka amonje ny ladoany sy maromaro hanamasinana ny ody sy ny hahazona harenabe mila manaraka ny baikony raha tsy izany tezitra ny masina ka darohany raha onany sy ampandroi ny ranomangatsiaka amin'ny alina ary asain'ny misotrono ny manta roloitatra tsyrairay ny rehetra rehefa nosokafana nefa ilay entana lafovidy mavesatra be dia bambo nofinosina barnadera mainty feno vaton-karana no singanona manokana amin'nyirony ka latao mavesatra tsara irony avy any anjiro moramanga ny lehilahy no sambory 'ny brigady ambomanga kely izy tahorian'ny fikarohana ary natolotra ny fitsarana avatrany nyhafatra nizaniza milaza homanapahaizana nizaiza ho milaza homahay faagagana dia tsara ihanyaloha mba fakaakainak davany milonyiok azayaoaay f nyatyazao otoanaaodienekey aynyeo amresk andentsaina a'y fionooanaizayieo aaena ye tsy misy harena tongatonga ho azy tsy misy ezaka izany ka aza manaiky ararotin'olona sy ampiason'olona amin'y resaka fahagaganna mampana-karena izany fa nyhatsembohan'ny tavanao ihany noo hinananao eo am'ny resaky ny tsy fandri-pahalemana indray a dia depte teo aloha izay isan'ny atido ampikotrika ny resaka fakana-keriny mialaka misy tsy apiyfol septambre tolakandro tamin'ny telo ora teo a no losambourny zandary tao an-trany finenany tao breville listrika ny tsaratanàna i ratsy manosika alexandre na zojo izay depté ny tsaratanàna teoloha voasambotra niaraka taminy ijano izay miaramila teoloha iany koa iti farany dia voalaza fa mpiambina azy loa rano mba avao azo antoka no nahafahan'ny mpitandrin'ny filaminana nysambotra azy ireo ny loa ranombavao no nahafantarana fa voarorohy amina fakanan-keriny amina distrika sy faritra mifanila amin'ny tsaratanàna ity depté teo aloha ity anisanyzany ireny fankana-keriny mihary von'olona tany ami'nydistrika ny anjorobe iny distrikany ankazobe distrika ny tsaratanàna distrika ny amparafaravoly mora rano krom ary ny distrikany ambaton-dra zaka ireny azo heverina ho atodohamikotrika sy anisan'ireo trondro vaventy voarorohy tamin'ireo fakana-keriny izay nyseho tamin'ny faritra misate ahitana ny analamanga be tsiboka ary alotra mangoro tao anatin'ny taonavitsy ity deputé teoloa ity fi araha miasa avy amin'ny zendarmaria eo anivin'ny compania andriamena sy ny sampapikaroha naheloka be vava na, na section de recerce criminelle e tsy fiadanana an-taninarivo no nahasamborana anyty trondro vaventy ity ary ny entina niakatra vetrany any an-taninarivo izao zao ny sasakali ny alarbi a valoambiyfolo septambre hifoha smfl septambre efatra lasa teo no efa tonga teny fiadanana mba atao famotorana ity solbavambaoaka teo loha ity gagasy talanjona nyrehetra raha vantany vonahita an'izay solbavimbahoaka te loha izaya no volaza fa atodo ampikotrika an'izay resaka afakanan-kerin'zay maro no samy maneo ny heviny amin'n'ilay hoe tena tsy mifiditavan'olona tokoaa ny fanaovandratsy ary ny ratsy moa tsi kely lalana ka izay no antiny tokony hahamailoatrany a fa iren'olona izay heverina tsy havitahanao ratsyreny tsiny no tena mahavitanyzany izay sy zay moa no masaka azo narosy ta anatinity video ty tomboko lasy tomboko vavy misotra antsika rehetra anaraka n'ity video ty hatran'y farany azadinny milaiky ny videontsika ary tsyaro voatrany miabony ami'sainanantsika mba hafanareo manaraka tsy tabaka ny video zay lefa ny am'sissy to anata hatagasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka di ami'y raroso